Fa mbola kitra izay ihany koa mikasika ny eo anivon'ny section kosa indray. Tanterahana tamin'ny farany volana Desambra ihany koa ny lalao famarana teo amin'ny division faharoa ho an'ny baolina kitra izay ka ny FC Vony sy ny SK Foty no nikatroka ny lalao famaranana. Zareo avy eo amin'ny FC Vony no voahositra ho tompon-daka. Totosa tamin'ny faraparan'ny taona 2024 iny tetsy amin'ny kianjana Larby ny lalao famaranana fedina ny tompon-daka ny section Antananarivo renivohitra eo amin'ny baolina kitra. Voahositra ho tompon-daka tamin'izany ary ny FC Vony avetsy Ambalavao Isotry rehefa nandresy ny SK Foty tamin'ny isa 2-0. Tamin'ny ankapobeny dia niady ary nifandana tsara ity lalao famaranana ity. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia mbola nitsaraka ady sala samy tsy nisy ny tokony rotota. Samy nanana fanafihana tokony ho tafiditra tsara ihany nefa saingy diso hatrany teo amin'ny famaranana. Teo amin'ny fidirana faharoa dia samy nanova mpilalao ny rotota. Mety zay ho an'ny FC Vony raha hita ho tsy dia nanova zavatra firy kosa ho an'ny SK Foty. Tany amin'ny minitra fahavalo amin'ny valopolo vao tonga ny baolina matin'ny FC Vony tamin'ny alalan'ny Dahery larana fahavalo ka nandrombahana izy ireo ny fandresena. Tsara ny vokatra hoy Andriamatora Zanakoto filohan'ny FC Vony raha ho an'ny tao mpilalovanà 2024. Azo lazaina hoe tsara ihany zany ny fitaom-pilalovana raha ny ankapobeny satria endramandeha zay no resy ary endramandeha nanao ady sala mandritra ny lalao fanitsana ary dia tafakatra tamin'ny dingana farany zany nahazo ny tompon-daka na Antananarivo renivohitra. Raha ho anao tantana sy mikarakara zany club zany hitanao hoe tratra ve ny tanjona na afa-po ve ny vitan'ny ankizy raha zay ny jerena? Lazaina na afa-po tanteraka satria vokatra tsy napozina ihany tsy eritreretana raha ny fahatanyrano'ny ekipa. Satria heritoana mba herikely teo zany nitsanganany efa navitana dingana lehibe zany. Hiditra misehatra hafa indray amin'ny tao mpilalovana 2024 mieritreritra ny aka-mpilalao hafa ve sa ny an-tanana ihany no amboarina ny FC Vony? Ezahana aloha satria tanora dia tanora mihitsy ireo mpilalao ireo dia ezahana hoe tsy aka nefa tsy maintsy eritreretina koa hoe aka-mpilalao hafa satria ny antony nivoatra daholo ny ekipa rehetra tsy hijanona amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Miisa 520 eo ankehitriny ny mpilalao ao amin'ny ekipan'ny FC Vony etsy Ambalavao Isotry. Tanjon'ity ekipa ity moa no tonga any amin'ny division voalohany.